programme alimentaire mondial dia fantatsika hoe nisy ny fanaovan-tsony fifanaraha amin'ny Fiaraha-Miasa voatsy ela zay miaraka amin'ny madame Pasqualina sy ny ministère zany amin'ny asa zay ataotsika any amin'ny faritra Atsimo, indrindra moa amin'ny ilay ady atao amin'ny kere anisan'izany ny fanangonana ny vokatra zay tamin'ity taon'ity isaoran'Andriamanitra fa betsaka tokoa vokatra samihafa fa ao anatin'io moa ny Apemba sy ny bajiry na ny sorgho sy ny mil zay avy ny Araka tany zay nahita maso nahita ifotony fa betsaka tokoa ny vokatra ary ao anatin'izany fanarahana zany no afaka 3 volana efa-bolana de fa ienany ranorana no sarotrarotra kokoa ny fambolena nefa iezaka foana tsika ato ministère anampy ny tantsaha amboly zay sakafo azo hoanina rehetra azo volena any fa efa misy an'izay amby sakafo zay ho apetraka anaty tobitobin-tsakafo. Ny Minae-Pam zany no anampy antsika amin'ny fampianarana ny olona amin'izany fitahirizana satria raha zany Apemba zany ohatra ka tsy tsara tahiry de alaky loha alaky simba mila mainina apetraka amina karazana lasaka tena matahiry azy tsara apetraka amina magasin de stockage dia itsondrovana an'izay araky nambarako zay hoe avoaka zay na ho an'ny olona ihany na ho ampiasaina ohatra ho an'ny cantine scolaire zay ahafahana mampiasa azy ary ao anatin'izay ny fiaraha-miasa antsika amin'ny Pam nanampy antsika izy tamin'ny masom-boly misy ny antsika fa misy koa ny masom-boly ny semence avy amin'ny Pam misy semence na katsaka misy semence na nisy koa ny arahana tamin'ny FIDA tamin'ny projet défi nisy ny arahana tamin'ny ondro banque mondiale misy ny arahana tamin'ny ny arahany asa tamin'ny FAO tamin'ireo nahafahana namokatra be tany amin'ny faritra Atsimo tamin'ity zay zany le fiaraha-miasa ary tiako soritana anankiray ividy an'ilay hoe décortiqueuse na sorgho ny Pam io zany de ahafahana mitoto ny ilay Apemba zay fantatra fa mafimafy mitoto azy mba ampihenany fahasahiranan'ny ampela any Atsimo any amin'ny fitotona io Apemba io de ahafahana mitahiry azy bebe kokoa. Zany no anisany fa am'izao fa fiaviany directeur régional avy any amin'ny folobe zareo zao Atoa Stanley dia mijery ny fanitarana an'izany fiaraha-miasa amin'ny Pam zany amin'ny région hafa amin'ny faritra hafa fa indrindra moa ampitomboina an'io any amin'ny faritra Atsimo satria betsaka no azo atao ny tsaikefa ny Pam amin'izany ady amin'ny tsy fandraria-tsakafo zany ary amin'ny resaka protection sociale amin'ny resaka résilience satria tena miditra amin'izany ny Pam zao de manao résilience sy développement zany hoe ny fanamafisana orona ny fahafahany tantsaha ny mpamokatra miavotra ary manana zay velotena maharitra fahafahany mamely tena ary miahy ny ankonany amin'ny fomba maharitra amin'ireo fomba zay nambarako teo.